75 Production. Raharaha Befandriana Avaratra, tsy misy tsy miresaka azy ny gazety na ambanivolo na an-tanambe, ny onjam-pe sy ny televiziona ihany koa. Fahafatesan'ny polisy roa mirahalahy, fandoragna ny tragno sy ny tanàgna, tandrenesy tononkalo. Ny zava-nitranga tao Antsakabary. Raharahan'ny Doko niandohan'ny hôlahôla, Dokotra araiky voafiky notakiagna vôla, Dokotra voafiky tsy naty notoriagna, nagnafaragna polisy avy tagny Befandriagna. Tsy mila soso-kevitra na fokonologno na vôry, tsy mandefitra izy tonga dia nitôry. Na avy tompon'andraikitra andeha hanadihady, tapa-kevitra hampigadra na dia aza re miangavy. Niroso ny dia nankany Befandriana Avaratra. Efa mitseky olo mitety lalagna savanjare karatra. Ny egny amy tahotra vahoaka tsy tafipetraka an-tanàgna, tsy misy na sahy namaly satria zare fanjakagna. Ny olo tsy nangalatra tsy niôla, savagna akatra mitety lalagna avake takiagna vôla. Zahay tsy misy fa ianareo tongava an-dasy, sy atsiaka no nahazo ndraiky toto vodimbasy. Famorivory ny vahoaka nandiniky raha nahazo, izy ireny tsy polisy fa dahalo. Nitazoniny zareo manoloagna ny afera, ny olo teo teny farany baka Andriamatoa le maire. Nilaza ny maire fa ny olo ara-dalàgna, tsy azo tazonin'izy ireo fa hiram-panjakagna. Vignitry ny fokonolona nafana igny tsy satry, roa lahy ny polisy nienjegny ho faty. Tsy azo afeniny ny vaovao fa ny marigny ambara, mba ho regnin'ny olo jiaby magneragna Madagasikara. Ny zava-nitranga tao Antsakabary. Hatezeram-bahoaka izay niseho tao Antsakabary, asa ratsy nataon'olombelona fa tsy loza voajanahary, namotiky ny tanàgna nidoragna tsy satry, nagnararaotra fahefagna ireo polisy namaly faty. Nampijaliagny ny vahoaka nampandongoa lifigny mandady, nidoragna môtro ny tragno nahafaty antoboavy, antoboavy tsy manan-tsigny nay môtro tsy tra-drano, jamba maso tsy mahita anay tagnaty tragno. Ny zon'ny vahoaka efa tegna baranahigny. Saziagny mandohalika avake ankilifahigny, mampalahelo ny vahoaka toy tsy misy mpiahy, fampijaliagna nahazo nahavery fagnahy. Miala tsiny ny teniko raha manao tononkalo, 42 lahy ny polisy nandeha namahavalo, nandoro tanàgna tsy misy question, 500 mahery tragno may tsy misy solution. Potiky ny vary ny vôla tsy misy, izany asa ratsy nataon'ireo polisy. Ambodifinesy Ambalamanga samy nahay ny tantara, vahoakan'i Antsakabary vaky saigna nibarara. Nieritreritry ny fiainagna ho faty sa ho velona, 300 lahy ny olona tao samy belona. Hafa ny olona namono, hafa ny voasazy, tsy mila fanazavana fa tonga dia mandady. Niterena fokonolona handoro tanàgna, zahay tsy masehy hena dia higadragna. Nanao asa ratsy ireo polisy nisava. 31 lahy no voasambotry niaraka nigadra. Maro ny tanàgna potiky fa Ambodifinesy tegna simba, nay môtry ny tafotragno nakoakoaka ny rimba. Amboanasôntro taveny mbola kaominina Antsakabary. Latsaka ny fahantragna ny vahoaka hita maso miharihary. Tsy misy sakafo na lamba fitafiana. Tsinjovy izay Antsakabary ato amin'ny distrikan'i Befandriagna. Zava-nitranga tao Antsakabary. Ny 3 mars 2017, vao niely vaovao tao Antananarivo, koragna fasiafasina tao ndray sojabe o, nagnambara zava-nitranga tamin'ny volagna fevrier o. Ny olagna nianjady niarahagna nisalahy, namakafaka zava-nisy ireo antilahy, 200 mahery ny olo traboina marary, tafiditra hopitaly ao an-kaominina Antsakabary. Tsy polisy rehetra nandoro tanàgna taoko sagnatria o. Faha 42 lahy nandoro tavenigna ato amin'ny faritr'i Sofia ao. Vignitry fokonolona nandeha nilaza vava. Dimy rahalahy nivahiny tao amin'ny radio Viva. Namakafaka ny maro manoloagna ny zava-misy. Tsy olon-kafa nagnoro tanàgna fa ireo polisy. Adala geky hono ny olo nandoro tanàgna, hoy ny minisitry filaminagna anatiny teo aloha. Tsy marina izany fa olo misy fanahy Andriamatoa Filoha. Bay ankandriny ny loza ka tsy takotro afenina. Tra-pahoriana tanteraka ny mponina ao Tavenina. Herisetra nianjady tao Antanagnambo, saiky hivadika habibiagna ny loza magnantambo. Alahelo ny vahoaka tsy roa aman-tany, resiresy nijaly tamin'ny fanjanahantany. Antso avo ny atako an'ny mpitondra fanjakagna, mangataky fanampiagna izay ato amin'ny distrikin'i Befandriagna. Eny, mahereza ianareo fa ny loza mandalo. K'aza omena tsiny izaho ko manahy tononkalo Fa raha natononkalo ary zany ny tantara Koa samy mandiniaha ry hava malala Izany ny marina ary tsisy vandivandy Izaho Talezy d'or tia sangisangy Fais moi confiance la vie mafy dôzy Talezy d'or fier tononkalo my love Merci.